Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Fraîcheur intense, force et puissance. Ça marche comme ça avec Black dans le JT. You make me feel so young. Tanoura Chan, attends la scène le JT, mais avec un gent. Bon matzar, Mandulchanon ni le JT. Héros, c'est l'ami des enfants à seulement 100 arrières. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraise, pêche, vanille, orange dans le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Telma, Safit que numéro 1 Malagas, Manulchawanaou. Fal miaraba tsika rehetra tonga soa indray ato anatin'ny LGT amin'izao voalohany volana jolay izao hiretin'ny lohateny. Olona telo no maty, trano misa 580 no maiky ilan'ny afo, vokatry ny ahitra ny matsiravina ny seho tetsy manarotsoa isotry omalialina. Ahemitra ho amin'ny fivoriana manaraka ny fandiniana sy fandaniana ilay volavolan-dalàna mifehy fifandraisana. Anoana sy anampy amin'ny Madagasikara amin'ny ady amin'ny asa fampiroroana ny Amerikana raha nambarany masoivony ny Amerika tamin'ny tiandroany ity nandritra ny fankalazana ny fetim-pirenen'izy ireo. Any ivelany indray kosa dia Slovakia no mitondra ny vondrona eropeana nanomboka androany. Ny filoham-pireneny Afrika Atsimo izay kosa no nanontaniana ireo olona sendratsika indray ao anatin'ny hoianao izay arahantsika ao anatin'ny tapany faharoan'ny logite toy ny mahazatra. Ampifaliana no hiarabanantsika tsirairay avy any an-tokantrano any manaraka indray ny fampilalam-baovaon'ny logite manasantsika ny koa anaraka izany hatramin'ny farany. Ary dia toy ny mahazatra moa mizara roa hatrany ny LGT ary ny tapany voalohany amin'izany dia iarahanay sy Sonia Andrianirina idirantsika avy hatrany ny vaovao lehibe. Nisy indray ny tranomay tetsy manaritsoa isotry. Olona telo no maty vokatra izay ahitrano izay ary trano misa 580 kosa no maiky ilan'ny afo tanteraka tetsy amin'ny fokontany Manaritsoa Isotry Omalialina. Mbola tsy fantatra mazava moa hatreto ny tena fototry ny loza ary somary nanahirana ihany koa ny famonoanan'ny afo teny an-toerana satria taraiky ny mpamonjivoina vao tonga ary nanahirana ihany koa ny fahazonan'ny rano ho arantsika ary ny andindiny mahakasika izay eo amin'ny sarin'ny kasa mbola manana. Tokony tamin'ny folo ora alina teo eo nitrangana ilay ahitrano matsiravina tetsy amin'ny fokontany Manaritsoa Isotry. Maiky ila forehatra nandritra izany avokoa ny trano azo miisa 580 ary olona telo no namony ainy. Vehivavy lehibe 50 taona ny iray ary zaza mianadà. 3 taona ilay zazalahy kely ary 8 taona kosa ilay zazavavy. Raha ny fitantarany ireny izy mianadà izay nidaosy ny fahafatesana tao anatiny ny ahitrano iny dia tampoka loatra nitrangany loza ary tao anatin'ny fotoana fohy dia niparitaka ny afo ka tsy afaka namonjy ireo zanany izy. Mba hanezaka namonjy ihany fa tsy nahavonjy ny zanako. Izay zavatra hitako dia avy eo ny antsony fianakavianako namonjy. Izay dia za tsy natsiary tena ntsony. Tsisy voaraiko fa slipy kely sisa ny nanaovako ny entiko nandeha ny antsony fianakavianako. Namonjy efa tsy voavonjiko mihitsy dia ny antso vonjeo a. Tsy izay tsy mahandro sakafo ao amin'ny hariva fa izay zany any amin'ilay namako misakafo dia isan-kariva izay vao mody ao dia tsy mampiahainy tsy mampiasa labozia. Mbola tsy voafaritra mazava treto ny fototry ny loza saingy fantatra kosa fa niainga tamina trano iray ny afo ary ny hitatra. Afo tsy fantatra izay ny vy zany hoe tatapovoany tatsa ohatrany hoe afo nasa na labozia ny rehatra.
zay moa zany ny andoha aliako de le olona moa zany efa rendrika daholo moa ny rivotra koa tatiny tsoka be ny alina fa tsisy potaka zay atao hoe folo mihitra teny efa miparitaka be lafa ora vitsy sao riany fahamaizana moa voatonga tety atoerana ireo mpamonjy vohiny izay isany nanano sarotra ny famonoanany afo ny fokotany voankazoko ty zavatra ty zany a de fokotany anakitelo fokotany manaritso anaty azo a de fokotany manaritso tsinanana de fokotany manaritso afovoany zay zany voankazoko ty zavatra ty a ny olona tamintsika fotsiny zany tara le pompier satria mbola nitady lalana zareo mbola nitady rano de ny zahany fokon'olona zany a ny fihezana ny afo a nazera zay azo nazera zay no mahatonga antsika hitantsika hoe voafehy ihany ny afo zany a raha ny tarimarika vonjy maika avy amin'ireo filoham-pokotany telo voankasiky ny fahamaizana dia mitotaly 5/70 ireo fianakaviana ny arambona ary tsy manan-kialofany vokatry ny aitrany izay samba noho ny seho dia tsy amin'ny fokotany ny manaritsoa isotra iny tsy ny andry ela moa fa io maraino ihany dia nigadina teny antoerana izany hoe teny manaritso isotry ny fitondram-panjakana ary tamin'ny alalan'ny praime ministra sy ny vadiny filoham-pirenena ankoatra ny fanampiana vonjy maika ho an'ireo fianakaviana ny arambona dia nanolotra vaaolana maharitra isoroana ny aitrano matetipitranga toy ireny ny praime ministra raha nitafana taony tamin'ny mpanao gazety tamin'ny ity androany ity mbola ho arahantsika hatrany fanadihadiana eo amin'ny sariny kasa mbola manana tsy maintsy hojerena faran'izay aingana miaraka amin'ny komina ny hafahana mametraka sy manangana fototra fitrasa maharitra hoy ny praime ministra androany nanoloana ity aitrano nitranga tetỳ amin'ny fokotany manaritsoa ity trano azo avokoa mantsy ireo niorina sy nonenan'ireo fianakaviana mahery ny 700 teto ka izay no nampitatra ny afo tao anatiny fotoana foy ny tsy hiverenany tranganjavatra toy izao intsony no tanjona hoy hatrany ny praime ministra ny vaaolana maharitra zany nyteneninay teo any fanaovana antsoavo ho an'ny kommune mba hiara isala zany a amin'ny gouvernementa manontolo zany a amin'ny fanatsarana ny tanàna amin'ny fametrahana ireny fotodrafitrasa maharitra ro ny teneny filoham-pirenena hoe projet structurant ireny a amin'ny fanaovana logement sociaux mba tsy isiny zavatra ohatran'izao tsony satria fantatsika fa azo a pitika afo kely fotsiny zany a dia tonga dia mianaka ny afo a dia zao ny vokany ka efa mieritreritra sady tsika hoe inona ny tokony atao a mba hametrahana izay fotodrafitrasa maharitra zay io marainaio ihany moa ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny praime ministra sy ny vadiny filoham-pirenena voangy rajaonary mampianina dia tonga dia tia toerana ankoatra ny fampahirezan'ireo fianakaviana ny arambonina dia nitondra fanampiana toy ny vary menaka siramamy lamba firakotra fitafiana ary kojakoja maro samihafa ilaino an-tokantrano toy ny vilia sy vilany ary sotro ihany koa izy ireo nydodidody zany fitondram-panjakana zay tari ny filoham-pirenena zany a mivady a ny vadiny andefamandro ny motonga eto a tondra zay vao tsinambinitana zay ary indrindrandrindra mampahery ny vahoaka tsy dia le fanampiana loatra no inona ilaina le fanampiana fa zay fienona indrindrandrindra zay fiezahana ho akaiky ny vahoaka zay ngamba ny tena zava-dehibe mariana moa fa nanolotra trano ilay misy 20 andraisan'ireto fianakaviana tsy manan-ke aliofany ireto ny fitondram-panjakana lafim-bavao hafa mihitsy indray kosa nahitana fiakarana indray androany ny vidin'ny solika eto Madagasikara niakatra ho 50.73 ny super ary raha ohatra ka 8.73 izany teo aloha ny gazoala kosa dia nanjary 10.73 ny litatra raha ohatra ka 8.28 no namarotana azy teo aloha ity zany no fiakarana faharoa tamin'ity taona ity taorin'ny fidinana indroa ny volana janoary sy ny volana febroary lasa teo amin'izao fotoana izao dia miverina amin'ny vidiny tamin'ny volana jiona 5.50 ny solika super ho an'ny gazoala indray kosa dia mbola azo atao eo anatin'ny mora indrindra tao anatin'ny roa taona izao ny vidiny amin'izao fotoana na dia io nahitana fiakarana io aza lafim-bavao makasika ny asa fanaovan-gazety sy ny teny amin'ny anteny mihera araka ny fandaharam-potoana dia nitanterahana androany ny fandinihana sy ny ady hevitra manodidina n'ilay volavolan-dalàna ifehezana ny fifandraisana eto Madagasikara tsy nisy fanapahana nefa fa dia nifaneken ny ampahany maro tamin'ireo solombavam-bahoaka ny vory tamin'izany fa ahemitra ho amin'ny fivoriana manaraka ny fandinihana sy ny fandaninana izany araka ity tatim-baovao entiny hiandry lalain'andriamasy sy misy razavin-jatovo amintsika ity solombavam-bahoaka misy 5/30 tonga ny voro io takariva io no nandany ny amerenina ny fandaniana ilay volavolan-dalàna ifehezan'ny fifandraisana tena ny lapany tsimbazaza
taorina adihevitra naharitra adiny telo mahery dia nisy nanosikevitra ny hamerenina ho amin'ny fivirombe manaraka na ara-potoana na tsy ara-potoana anty volovolan-dalàna izay niteraka resabe sy hetsika ho an'ireo mpanao gazety ity. Lesoka ny amena amin'ny fandiniana azy na dia manana andininy maro tokoa no raisiny tsirairay azy izy ireo, mitovana amin'ny tsy fampiny ireo solomavimahoaka tonga nivory. Na zany dia nisy akony tamin'ireo solomavimahoaka ny hetsika natao mpanao gazety, indrindra fa ny omaly izay nanafanafana teny Tsimbazaza satria solomavimahoaka ampolo no nidrikina amin'ny tsy tokony handaniana anjambana n'ity volovolan-dalàna ity. Mbola nitohy androany izay tsindry nataony mpanao gazety izay tamin'ny alalan'ny fanaovan'ny radio miara-manonja izay narahina tamina maridrefina onjapeo maromaro teto andrenivohitra sy ny famoana gazety an-tsoratra tamin'ny endrika loko maitso fotsy, mitory firaisankina ny mpanao gazety avokoa izany. Nanambarana teo ireo mpitarika ity hetsika ity fa mbola itoy izany mandra-patanteraka ny fitakiana izy ireo dia ny fanovanina andiny sasany amin'ity volavolan-dalàna ifehezan'ny fandraisana eto Madagasikara ity sy ny fanafoana andiny faharoapolo ho an'ny lalàna mifehy eloka amin'ny alalan'ny famoahana na fanaratsiana olona amin'ny internet na ny cybercriminalité. Afa dia naneho ny heviny mahakasika n'izay aty hevitra be ny code de la communication izay ihany koa ny filohan'ny repoblika ery rajaonary mampianina ary nanambara fa avy tamin'ny mpanao gazety ihany ny hevitra rehetra nentina namolavolana manontolo ity code de la communication ity hoenontsika ny fanazavany. Izy ale mpanao gazety satria hevitra avy any amin'ny mpanao gazety ange io. Mpanao gazety maro ianareo a no niara-nidinika tamin'io a nanao an'io a dia nanolotra an'io ny governemanta marina fa ny governemanta manamboatra kely manatsara zavatra ao anatin'ilay izy a satria zany no andrakitry ny governemanta ny mijerandra ny zavatra zany manatsara ny lalàna misy eto amin'ny firenena ka everiko fa tokony miara-miroso a manaiky an'izany fomba fiasa zany a ny rehetrarehetra fa tsisy hoe tiakany tsy tiakany akory ny mpanao gazety a fa ady hevitra nefa natao tamin'io zay dia milaza mihitsy fa hevitra vany io fa tsy hevitra io. Hevitra vany io a no ndraisinay ataoko hoe ndraisinay satria dia amin'ny governemanta sy ny filakevitra ministra moa zany zavatra zany a natsaraina ary iverinay a fa tsara sady mahasoa ny firenena ary mahasoa mpanao gazety raha teoko. Ary naneho ny hevina kasika an'izay ihany koa ny masovivoa amerikana ho azy dia zava-dehibe ho an'ny roa tonta raha nambara ny fikaroana marimaritra iraisana izay samy tokony azahoany ny andaniny sy ny ankilan'ny tombontsoa ny aiky andriamatoa Robert Yamate fa misy teboka sasantsasany tokony hodinia ao anatiny ity volavolan-dalàna ity. Ny ilay code de communication resahana io a dia marina fa misy zavatra manahirana kely ao anatiny ao a miteraka ahiahy vitsivitsy. Ny rariko a dia hoe mba isy ny adihevitra ahafahana mandravina zay ahiasy sy fitokevitra zay ao anatiny a fantatsika fa anivon'ny antemerampirenena ny adihevitra amin'izao fotoana zao a manantena fa isy fanakolozakevitra sy fifandresen-dahatra anatin'ny fanajana sy fahazavana tsara eo mba samy hoafa-po na azo fahafa-po amin'izay ry atondresaka ivoatra avy ao a ny andany sy ny kilany a tafitsika anatin'izay adihevitra zay. Fa anatin'izay asa fanaovan-gazety izay hatrany dia mbola mitohy ny olana ho an'ireo mpiasan'ny gazety teo aloha Mon Journal. Tsy mitsahatry ny mitakin'izany tokoa ireo mpanao gazety sy mpiasa birao. Teo anivon'ny vondrona Procom nahitana ny gazety Mon Journal sy Sakamalao ary la semaine fito andro amin'ny tokony andraisan'izy ireo ny karamany sy azo nandritra ny roa volana mahery. Niezakana naraka ny antanatohitry ny fitakiana izy ireo ary dia niafara tamin'ny fampionana azy ireo sy ny mpampiasa teny amin'ny mpitsiridraharaham-panjakana na ny inspection de travail androany. Nitatitra ny vokatra izay fionana izay nisy olotenan'ireo mpiasa. Karazany ohatra miziriziry amin'ny heviny zareo a amin'izay olana ifanolanan'zareo samy mpitantanany efa niatrikan'ny to amin'ny hevin'ny fisafondraran'ny asa moa zany amin'ny inspection de travail androany de niodikodina tamin'ny fanazavana ny olana amin'zareo samy mpitantana tany zareo mpitantana de efa nanery ihany moa zany ohatra ny nanery ankolaka ihany ny inspecteur de travail hoe afaka manome daty ve nareo andovanareo a izay ampahany farafaratsiny ny karaman'ireo mpiasa reo satria ny mpiasa mandoa saram-pianarana misy ny tsy nahazo nify convocation fanadinana
satria tsy naloha saram-pianarana, misy ny narary tany amin'ny hôpitaly, fampitadiavana amin'ny vola nikarakarana amin'ny marary a, dia miandry ny tohiny zany tsika satria io afaka folo andro zany a omen'ny inspecteur de travail ny fitanana an-tsoratra ny fampionana na mpiasa sy ny mpampiasa androany. Mbola mitoy ny vaovao sosialy amin'ny ankapobeny avy eto an-toerana avy any ivelany aoriany ireto dokam-barotra ireto. Toy ny fanarahanao ny LGT sy ireo vaovao samihafa androany no nankalazaina ny fetim-pirenena amerikana ho an'ireo masoivoro monina sy miasa eto Madagasikara. Daty izay tsy ahivina isa-taona isaky ny fahefatra ny volana jolay. Tonga nanohitry ny izany teny Andrainarivo moa ireo olo manakaja maro teto antsika izay nahitana ihany koa ny premier ministra lehibe ny governemanta. Isany nanamarika ny fandraisam-pitenena ny Robert Yamate, masoivo amerikana sy ny premier ministra mahafaly solon'andrasana Olivier, ny asa fampiroroana sy ny tsy fandriam-pahalemana eto amintsika sy tany ivelany. Mamintina izany ato anatin'ity fanadihadiana ity ary Rindra Tahiry sy Ianjara Koto. Amin'ity tontolo fankalazana ny fa efapolo sy roanjato taona nijoroan'ny Etazonia manalanja betsaka ny fahefatra jolay satria nanambarana tamin'ny fomba ofisialy ny fahaleovantenan'ny amerikana sy ny fiantomboan'ny demokrasia maharitra. Ny roso tamin'ny fandraisam-pitenenana ny masoivo amerikana taorian'ny fandraisan'ireo vahiny. Nisongadina nandritra io ny fiarahan'ny Etazonia ny ompo tamin'ireo firenena ny anjadian'ny fampiroroana sy lasibatry ny tsy fandriam-pahalemana. Ny trangana fipoana teny mamasina ny arivan'ny 26 jona izay nahafatesana tsy manantsiny telo sy naharatrana olonanjatony. Herinandro talohany io anefa dia efa nisy ihany koa tsy manantsiny raika amin'ny telopolo afamaty tany Beroroa. Tsy hain'ny Etazonia ny tsy ompo tanteraka amin'ireo etraketraka nifanesisesy ireo. Akoatra izay ihany koa anefa ny zava-nitranga tany Orlando izay tena nahakasika anay amampiray firenenanay amin'izy ireo. Voatelo andro monjy izao ny ombotra maso tamin'ny vahoaka turka ihany koa i Amerika tamin'ny famonoana mahatsiravina. Singa ireo voasoratra ao anatin'ny fanambarana ny fahaleovantenan'ny Etazonia ny fananana zotso azozongozonina amin'ny fahafahana miaina, ny fahalalahana ary ny fanatrarana hatranin'ny asambarana. Tato anatin'ny herinandro vitsivitsy anefa dia tsapan'ny Etazonia, i Madagasikara sy Turkia mitena lanja ny aina, ny fahalalahana sy ny fikarohan'izay fahasambaran'izay fa sarobidy loatra saingy marefo. Notsindrin'Andriamatoa Robert Yamate ihany koa ny fampanjakana demokrasia sy ny tsy fanavakavahana izay nambarany fa mbola fototry ny fijoroan'ny fanjakana amerikana mandraka kehitriny. Ny ankizandra teo ny premier ministra tao anatin'ny fandraisam-pitenenany. Ainsi, la démocratie, et ça a été souligné tout à l'heure par son excellence, n'est pas toujours un processus aisé. Pour Madagascar, la démocratie a été adoptée dès les premiers pas de son indépendance, il y a 56 ans. Les soubresauts et les crises ont parfois perturbé les institutions, mais Madagascar n'a pas cessé de croire à un système politique fondé sur le gouvernement du peuple, par le peuple, Vahiny marobe nasaina ny tonga tety Andrainarivo. Isany tonga nanotrona ity fety ny karakarain'ny masoivo amerikana ity ireo solotenan'ny governemanta teo ihany koa ireo tompona andraikitra ambony teo aloha isanjokajina ireo rafitra mpiara-miasa akaiky amin'ny Etazonia sy ireo orinasa isany tokony tsy afa-misaraka amin'izy ireo. Thank you.
Fa mbola mitoy kosa ny olana eo amin'ireo mpivarotra etsy amin'ny poshara. Ny tondra fanazavana mahakasika izany moa ny mpisolo vavan'izy ireo taorian'ny famoriana mpanao gazety nataony avy eo amin'ny ivon'ilay tompona tranombarotra sinoa iray amin'ireo mifanolana amin'ireo mpivarotra eo ny anivon'ny tsenany poshara. Mitatitra izany amintsika Irindra Tahiry sy Kasa mbola manana. Misoratra amin'ny fanjakana malagasy ny tany poshara ireo mpilatanan'ireo mpivarotra ny taratasy milaza izany. Ankoatr'ireo mpivarotra izay efa nahazo alalana hivarotra teo an-taonany maro, nisy olona efatra ihany koa nangataka ity toerany ity tamin'ny fanjakana. Tsy nahazo izany ny mpangataka faefatra satria tsy nafeno ny fepetra takian'ny titra fizakana vonjimainka dia ny fanamainty samolaly telo taona. Ireo mpangataka telo voalohany kosa dia nilaza homanina ny taratasy rehetra momba ny tany na dia mbola tsy nisy fotoana aza nialan'ireo mpivarotra teto amin'ny poshara araka ny fanazavana. Ireo nahazo ny tany avy eo no nivarotra avy hatrany ny tany tamina mpandraharaha malagasy tompona tranombarotra vahiny. Olona izay miady aminay reto, le olona anankitelo zany izay nahazo an'ilay tany reto dia tsy mba nofohanana ny titra fa fizakana vonjimainka izay nataony fa lasa titra definitif. Nefany tsy nahafeno an'ilay fepetra telo taona nanaovana fanamatisa amin'nylavy. Inona ny antony izao hitapoko hitam-pirenena hitanareo izao fa mbola mpivarotra ara malagasy foana no mipetraka eto? Inona tompoko ny antony satria reo olona mpangataka tamin'izany fotoana izany dia mpitsara ambony, vadina directeur de domaine tamin'izany, administrateur civil sy contrôle de domaine tamin'izany no nangataka anazy. Dia nisy izany tao déclaration fictif, fausse déclaration an'izay fanajarena izay nataony izay no approuvenny tompona direction domaine tamin'izany fotoana izany. Efa nisy ny taratasy fampahafantarana nalefa ny kommune milaza ny tokony alan'ireo mpivarotra teto amin'ny poshara ary afindra eny an-tany avy Petite Vitesse sy Ambohimanarina tamin'ny taona 2020. Didy vonjimaika io raha ny fanazavana rehefa nampiakatra ny raharaha ho amin'ny ambaratonga ambonimbony kokoa ireo mpivarotra. Efa nisy an'ny fifanarahana nataony telo tota dia ny kommune, ireo mpivarotra sy ireo ny tonona ho tompony tany saingy tsy nahazoana alalana tamin'ny fivoriam-ben'ireo mpivarotra izany. Tamin'ny fotoana io nefa dia tsy fantatry ny tato amin'ny fikambanana mihitsy izay fepetra ny raisin'ilay filoha tamin'izany fotoana izany dia ary izay indrindra mihitsy no nahatonga ny fikambana nanao assemblée générale ka nanalan'io filoha io satria nandray andraikitra izany tsy mifanaraka amin'ny zoa mahafiloha anazy izy. Fibotoana tanin'olona fanaovana taratasy osoka ary fijoroany fikambananaireo mpivarotra asa tanana na ny AMM eo amin'ny poshara ary ny famoronana antota taratasy osoka maro isan-karazany ireo no isan'ny voalazany ankilany nandritra ny fampiantsoana mpanao gazety roa andro lasa izay ireo mpivarotra ireo tokoa sadia naneo ireo taratasy rehetra mara-dalàna azy ireo. Lafy mavao afa mihitsy indray kosa ity ho resantsika ity. Matetika no very anjambany fotsiny ireo atrikasa ho an'ny fampandrosoana natao teny anivony ireo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana niarahana tamin'ireo mpiray ombin'antoka noho ny tsy fitoviany tatin-dokanga amin'ny fomba fiasa sy fandrafetana ary fampanaran-dalàna izany. Noho izay antony izay indrindra no nahatonga ny ministera ny arytany sy ny fitsinjaram-pahefana anatanteraka atrikasa ho amin'ny fametrahana lasitra iraisana sady mahomby ary manara-dalàna ho an'ireo atrikasa mbola ho avy. Araka izao fanazavana nentiny Prime Ministre lehibe ny gouvernement sady ministry ny arytany sy ny fitsinjaram-pahefana izao. Zava-misy hatramin'izay ka hatramin'izao dia betsaka ireo mpiara-nombonantoka miaraka amin'ny fitondram-panjakana mamokatra an'ireny fitaovana ireny entina anofanana an'ireny tompona andraikitra anivon'ny vondrom-bahoaka ampatsinjaram-pahefana. Nefa indraindray mifanipaka ny zavatra vokarina zany ary indraindray mifanipaka amin'ny lalàna manan-kery mihitsy. Donc mba hisoroana amin'izay zany mba hahatonga mba hisiny fahombiazana misimisy kokoa zany eo amin'ireny ben'ny tanàna ireny satria ilaina zany ny fanomezana le traikefa an'ireny ben'ny tanàna ireny ilaina ny fanomezana fiofanana azy dia naka fanampahan-kevitra zany ministeran'ny atitany fitsinjaram-pahefana zany nampivondrona zany ny hery nanasa ireo mpiranombonantoka ireo zany mba hampitovy ny tadidokanga mba hitovy zany na ny zavatra vokarina na ny fanofanana zay omena andreny ben'ny tanàna ireny zany mba hisiny fahombiazana mba hahafahany reny ben'ny tanàna ireny manatanteraka ny asany mametraka ny ataontsika hoe reny tetika asa zay ilainy vahoaka ihany aminy zany mitondra fandrosoana, mitondra ihany koa zany arena ary mitondra asa zany mba hahafahana miady amin'ny fanotrana zany.
fa vola mitentina 2 miliara dolara kosa no fantatra fa ilain'ny Madagasikara mba hanafoanana tanteraka ny olona ny kere sy ny famatsiana rano fisotro madio any amin'ny faritra atsimo araka ny nambarany ministry ny rano tsy ho vaovaha ao anatin'ny fotoana fohy tokoa izany saingy misy kosa ny fanampy napetraky ny ministry ny rano miaraka amin'ny fitondram-panjakana mazava ho azy ho amin'nyity taona ity dia ny azon'ny mponina mahery ny roa hetsy any amin'ny faritra atsimo rano fisotro madio ireo mponina ho tsy ombe sy amboasary moa no azo tombony amin'izany mitondra ny fanampanazavana momba ireo vina amin'nyity taona ity ary ny ministry ny rano sy ny fidiovana ary ny fanadiovana vinavinanay a amin'le ezaka atao any atsimo amin'ity taona ity dia eo amin'ny roa hetsy eo ny isan'ny olona isan'ny mponina azo vahaolana amin'ny famatsindrano amin'ny faritra averitreo ndre mandeha manodidina ny tsiombe anelanelana tsiombe sy amboasary a manodidina ny sampona satria rano avao sampona avy eo amin'ny rano mandrare no sotomina matoa samyteny hoe hoenjehana amin'ity taona ity dia satria ampahafantaritra amin'ny vahoaka malagasy a fa efa misy ampahany amin'ny infrastructure na ny fotodrafitrasa toy ny sinibe andrano misy a sinibe iray goavana zay a 300 metre cube azonareo an-tsainy ngamba ny abean'izany efa vitao tsy ny asa tsy nampiasai noho ny antony maro misy teo ny pipeline na ny tuyau zay efa mandeha mahatratra any amin'ny 50 kilometra fa tsy afaka nytoy noho ny antony tsy anaratsy akory sanatria nakri noho ny antony tsy fahampiam-bola mazava loatra ny zava-dehibe indrindra mariana mofandroany no nanatanteraka atrikasa niaraka tamin'ireo mpiara-miombonantoka sy mpamatsy vola ary mpanatanteraka ny asa ny teo anivon'ny ministeran'ny rano atrikasa izay andiniana ireo fanovana tsy maintsy entina amin'ny fitantanana ny rano eto Madagasikara fa hijery ny vaovao avy any ivelany indray sika amin'ny vondrona eropeana izay fantatsika fa miodina hatrany ny fitantanana azy ary amin'izao fotoana dia anjara ny slovakia indray no manolotra ny filohany ity vondrona eropeana ity nanomboka androany izy ireo izay maniry mafy ny firaisankina ny vondrona eropeana ao anatin'ireo firenena 7 sy 6 tavela taorian'ny fiarahan'ny Angleterre La présidence slovaque de l'Union européenne commence. Nanomboka androany Zuma dia i Slovakia indray no hitantana ny vondrona eropeana. Nambaran'Andriamatoa Robert Fico, Prime Ministre ity firenena ity, fa tsy ho tany 2 na 3 no anapaka ny hoavin'ny Eropa manontolo. Somary tampatoniana kosa no nanambarany filoha slovakiana Andrus Kiska fa afaka oravitsy dia misokatra ny filan-kevitra Eropa izay vanim-potoana tena manatantara tokoa any Slovakia. Amin'izao fotoana nisy tany Grande-Bretagne tsy ho mpikambana amin'ny Eropa izao no andraisan'ny Bratislava ny fitantanana ny vondrona eropeana. Ny Brexit dia mety anaparitaka ny vondrona eropeana. I Slovakia kosa nefa dia tsy anaiky mihitsy ny mety ho fisy tany Frantsay na Italia na Allemagne, hoy Jean-Claude Juncker. Fa ny fitantanan'i Slovakia dia ho fahombiazana lehibe satria ianareo no mpandamina any Eropa. Andao hiaraiasa isika ho tombontsoan'i Slovakia sy hahasoan'i Eropa. Slovakia izany no andray ny fionambe manaraka ao an'ity vondrona eropeana ity. Fionan'ireo firenena 7 izay ho atao amin'ny volana septambra ho avy izao any Bratislava fa tsy any Bruxelles. Ireny no mamarana ny tapany voalohany anaraka dokam-barotra vitsivitsy isika dia miverina eto indray ao anatin'ny tapany faharoa sy ireo zanam-pandarana maro samihafa. Faharoa sady farany le JT ho an'ny androany isika hiditra avy hatrany ao anatin'ny hoy ianao hoentin'ny Sonia. Miampita kely ranomasina isika. Marina tokoa izay ry zaza satria ny filoham-pireneny Afrika Atsimo izay indray no nanontaniana ireo sendrantsika tamin'n'ity androany ity ao anatin'ny hoy ianao. Andao rahantsika avy hatrany ary ny fahalalan'izy ireo izany. Azonao lazaina anay ve ny anaran'ny filoham-pirenena afrikana tatsimo? Filazana.
filoham-pirenena. Tsy aiko. Ary azonao lazaina ny avy hoe izy mitampisaina. Tsy aiko. Tsy fantatra. Tsy fantatra. Tena tsy fantatro a. Ary izy ary tampisaina. Tsaiko. Tsaiko ka. Tsy mahay mahitsy ny amin'ny marina e. Tena tsy tadidy fa za koa tsy de mahafantatra an'ilay izy zany tena marina. Tsy fantatra za koa zany tsy de tena mamandinika loatra an'ilay anina fa variana amin'ilay fe hitanao ihany dia tsy de misy aloha amin'ilay anina. Tsy fantatra. Ary izy ary tampisaina. Tena tsy haiko tompoko. Tena tsy fantatra, tsy haiko mihitsy. Izy aboa, lasa aloha. Desmond Tutu. Jacob Desjumain. Tatsimo. Teo ihany ilay izy fa tsy tadidiko. Izy aboa. Tena tsy haiko. Io izy io le filohan'ny Afrika Atsimo Jacob Zuma oe gambolo ihany izy io tamin'io andriamanitra mpamimary voay vomaly mihitsy andresaka azy zay ny andriamanitra Jacoba i sarotra amiko tena tinitsa tamin'nysaiky mihitsy alina vomaly mihitsy vonresaka azy. Ie, ny Jacob Zuma no anarany filoham-pirenen'ny Afrika Atsimo teraka ny 20 aprily taona 2027 2027 izany hoe 4-70 taona izy amin'izao fotoana izao marina moa fa izy dia lany filoham-pirenena ny fahaenina ny volana mey taona 5/2 ary dia lany fandroandray ny taona 4/2 lasa teo. Desmond Tutu nisy nitoninareo teo a afrikana tatsimo tokoa izy a saingy archeveque izy a fa tsy filoham-pirenena tsy akory a na dia nalaza tokoa ary izay anaran'izay satria efa nahazo prix nobel de la paix i Desmond Tutu a tao anatin'izay tantara izay mety anisan'ny nampiavaka kely any mampiavaka kely any Jacob Zuma iverena kely a dia ny vadiny amin'izao fotoana dia efa vady ny fanieniny a teo amin'ny tantaram-pitiavana manokana moa zany iny a Ramatou Bongi Nguema izay no vadiny amin'izao fotoana izao. Izay ny mahakasika an'iny a fa hijanona ny ivelany antsika anatin'ny Globe Trotter. Izay no izantsika hatrany ny fitsidihana ny Hong Kong efa hitantsika ny lalana makany ny fitaterana ao anatin'ny tanàna Avenue of Stars ny nentina omaly ary dia ity indray no atolotra anareo sy ho tsidihantsika ho an'ny androany. Tanàna tsy mety matory ny eto Hong Kong manokana amin'ny alamintsy ary vao tena hita ny akanton'ny tanàna. Tsy misy ahina rahato ny fandriam-pahalemana enina dia efa misasaka ary ny alina vao mivoaky ny trano. Amin'izay fotoana izay a dia tsy afaka ny olalovam-potsiny ny lalana Nathan Road izay ahitana ireto glasy lehibe ireto. Toy ny tena izy mihitsy ireto glasy ireto a, misy sotro kely ny ampiarahana taminy a ary mampilendalenda ery ny mijery ireo glasy izay ohatra ny hoe matsiro be no sady vao nivoaka avy ao anaty vata fampangatsiahana mihitsy no izy ireo midona tsetroka. Ilarana mihitsy ny makasary eto amin'ireto glasy lehibe ireto. Mety ho ganga angamby ianao hoe inona no ifandraisan'ny soratra heritage raika amin'ny 80 sy 100 arivo amin'ireto glasy ireto.
Tafiditra ao anatin'ny faritry ny trano fandraisam-bahiny lehibe Héritage 1881 ireto glasy ireto, trano fandraisam-bahiny lehibe izay naorina ny taona 2017 ary notokanana ny taona 2017. Birao fohibe ny polisy misahana ny tontolo andranomasina ity fodrafitra saity tamin'izany fotoan'izany fony nimbolazana tany britanika feno i Hong Kong. Ankehitriny moa ity birao fohibe ny polisy misahana ny tontolo andranomasina teo aloha ity dia efa lasa isan'ireo trano fandraisam-bahiny lehibe indrindra sy tsara indrindra maneran-tany nanomboka teo amin'ny taona 1800. Ary dia mitohy amin'ny lahanto moa mbola mahita ny globetrotteur lehibe a iverenana tanteraka amin'ny zavatra efa nentina teto mahakasika ny Hong Kong sy tondrana zava-baovao ihany koa ankoatra ny sombotsombo no hitantsika ato anatin'ny logité tranorapitso. Dia izay no hidirantsika indray a amin'ny fandarana manaraka. Misaotra anao Sony a, ampiditra ny andro lalain'Andriamasina isika. Ianao no misafidy. Miarava ry zatena, miarava antsika ny an-tokantrano ihany koa. Resaka euro sika mazava ho azy. Nivoaka dalao an'i Omaly a, lalaom-pahefadalana voalohany no resantsika voalohany mazava ho azy, ny fihaonan'i Pologne sy Portugal. Azo ambaro ny fanantsahana ny fifampikatroana ireto ekipa roa ireto raha ny Omaly no jerena satria efa tany amin'ny tiro bua izay tsotsoma matsimaitsy sarahana vao nisy a mpandaka polonais iray a mpijery sinik tsy natafiditra ny baoliny ary dia izany a no azony tombony ho an'ny portugais natonga azy ireo a ho tafita ho amin'ny dingany a manasa-dalana amin'ity euro taona 1950 sy arivo ity rehefa nirava adisala ray noray ny ekipa rotonta tamin'izany fionana izany sy vao maraina be raha ny filansa no natafiditra ny baolina voalohany ry zareo a polonais tamin'izany ary efa taty amin'ny fizaram-potoana faharoa vao nasahalany isa faraparitsam-potoana voalohany vao nasahalany isa ny portugais nidra tamin'ny tiro bu ary nanarantsika azy amin'izao fotoana izao a ny lalao izany hoe atreto aloha dia tsy misy afa-tsy Portugal no tafita ho amin'ny dingany manasa-dalana iandry a izay ho tafavoaka amin'ny lalao an'ny Wall dia ny fihaonan'ny Irlande sy Belgika. Pays de Galles Belgika zafady Pays de Galles Belgika lalao an'ny Wall izay mazava ho azy fa afaka amin'ny lalao ianao araka ny fanentanana hatry ny Omaly amin'ny alalan'ny fiantsonany laharatarobia izay efa mahazatra antsika ho an'ny Paris Sport izany ary manokatra compte ianao rehefa manana compte moa ianao dia afaka amin'ny lalao a ao anatin'izay izay tolotra tianao azonao atao ihany koa manantona mivantana eny amin'ireny Paris Sport misy manerana ny Madagasikara ireny. Ny lalaontsika manaraka atolotra ho an'ny androany dia ny fihaonana izay ho tanterahana raha ampitso indray a ao anatin'ity lalao ity mazava ho azy a ho arahantsika eto ny fihaonan'izany lalao izany. Fa hiverina kely amin'ny vaovao eto an-toerana ihany koa isika. Ao anatin'izay tontolo ny baolina kitra izay hatrany dia maromaro a ireo tovolahy mpilao baolina kitra malagasy no efa manomboka mandeha miondra na any ampitan-dramasina amin'izao fotoana mandeha mikarama raha zany azy lambara azy a ao anatina ekipa vaventy any ivelany anisan'izany a i Raherina Ivorinjala mpilalao ny Knapsa Sport tompondaka Madagasikara farany teo a izay a andeha iondrana tsy hoela any amin'ny FC Sion any Suisse izy a tao anatin'izany no nanatonanay azy nanadidina makasika azy a ary ihany koa nanaranay azy ho amin'izay zavatra natrehany tany ny fitsapana izay ho ataony rehefa tonga any raha ntsika efa nadidiny. Efa hatramin'ny fahakilasy fahaenina no tezaina sy ny beazina tato amin'ny sekoly tsy miankina ny Irina Ivandry i Raherina Ivorinjala ary sy niala tao ratsy tamin'ny kilasy segonda izay nanapahany hevitra ifindrelaona amin'ny klobany SADMA. Mazava azy fa sady nianatra izy no nanao baolina ary imbezaka no niaro ny voninahitra ny sekoly tany amin'ny sport scolaire. Rinjala no nivolavolainay a ary niparticipe tamin'ny sport scolaire nanomboka tamin'ny 2012 zany a
avy eo ihany koa moa 2013 izy a tokony andeha hiatrika ny championnat national tany Antsirabe fa nanao an'le Legionnaire tel izy tany ninona izy ty tany Nigeria dia teo zany tsy nahafahany nandeha tamin'izay fotoana izay dia rehefa avy eo moa izy a nilasa nandeha nankany amin'ny Ademady avy eo nankany amin'ny Kinapisa Sport fa na izanona tsy izany a dia miaraka manao fanatanjahantena amin'ny mpianatra foana izy a ary anisany ametrahako fitokisana rehefa sindratsy ao a dia izy no asiako manome fanazaran-tena ho an'ireo mpianatra ireo. Taoriny Aisa Ademady dia mifindra ho any amin'ny kloban'ny Kinapisa Sport indray Rinjala. Hatramin'izay dia efa namiritra ity rekirika mpanafika ity izay efa nandrafitra ny Barea Madagasikara ka nahitan'ireo mpitily mpilalao avy any Suisse azy. Voatsela niatrika fitsapana tamin'ny ekipan'ny FC Sion any Suisse ny tovolahy izay 20 taona monjy ka devora iso mantsara. Zavatra jeren'ny zareo voalohany a ny fomba fitondratena anao aloha dia ny zavatra ataonao rehefa eny ambony kianja mametraka fanontaniana zany ry zareo aloha mbola tsy le eny ambony terrain aloha fa mbola le ty avelany ty avelan'ny terrain zany hoe inona aby ny fitsipika amin'ny fian'izany football zany dia mamaly ianao dia io moa tsy voatery hainao fa mbola betsaka ny zavatra tsy hay dia zareo no manoro dia manaraka izany ny zavatra jereny ngamba ny nahitany anao taty mahatonga azy iantso dia ny fomba filalao satria io no hitany zareo fa nahasarika an'zareo hijery anahiko izany amin'ny fomba filalaoako dia nangataka ry zareo fa hoe tsy tena afa-po zany amin'la zavatra izy zany taty fa ny hoe aloha tena jerena mihitsy dia jerena moa dia tsara mivokatra. Androany no fotoana ny tronam-bavaka sy ny tsofandrano andraherina avy Rinjala teo amin'ny FJKM Ivandry Fraisana, fotoana izay nisaoran'Andriamanitra ihany koa ho amin'ny fahavitany tompinarana lasa teo sy ny tompinarana vaovao ary ny tronam-bavaka n'ireo mbola anala fandiam-panjakana eo anivon'ny sekoly tsy miankina ny rino eny Ivandry. Pays de Galles sy Belgika anio alina hafahanao milalao amin'ny Paris Sport raha mipitra any koa dia mbola afaka milalao ianao a eo amin'ny fionan'ny Italia sy Allemagne. Ia zay ny lalao roa anisan'ny lehibe a anisan'ny efa mafana mihitsy ny fanaovana Paris amin'izao fotoana izao izay ny mahakasika ny euro sy ny fanatanjahantena. Mbola miaraka ety antsika iresaka indray ny vaovao hafakely. Ny vaovao hafakely ho an'ny androany dia resantsika zazakely iray indray efa nitondra ihany tsika teto zazakely izay atao hoe matavy mihoatra ny abeany tokony ho izy a fa ity iray ity dia tena miavaka mihitsy satria 10 taona monjy izy kanefa dia 2 amin'ny 10 kilao. Struggling to complete even basic tasks. Ani Java faritany iray ao Indonezia no misy an'i Aria, zazalakely 10 taona saingy efa milanja 2 amby 10 kilao sahady, izany hoe tsy mifanentana amin'ny taonany velively ny abeany. Vokatra izay dia tsy afaka mandeha any an-tsekoly tahaka ny ankizy mitovy taona amin'n'ity zazalakely teratany indoneziana ity fa lasa mijanona ao an-trano. Tsy manao afa-tsy mihinankanina sy matory no ataon'ny raharaha raha ny fitantaran'ny reniny. Raha tsy izay indray dia milona ao anatin'ity karazana dobo filomanosany ity. Na izany aza dia mitaraina ovizana sy sepotra lava ity zazalakely teratany indoneziana ity raha ny filazan'ny reniny hatrany. Tsy afa-po mihitsy Ariary raha tsy mahalany sakafo 5 vilia isan'andro izay fangaroana vary, trondro, enomby, lasopy legioma na ihany koa mofo soja. Tao anatin'ny 2 taona no niazakazaka ny fitombon'ity zazalakely ity raha ny filazan'ny rainy. Niezaka ny tsabo azy ireo ray aman-dreniny saingy olana ny tsy fampian'ny hoentimarana satria 20 euro na manodidina ny 5 arivo sy 3 alina sy 4 hetsy ariary no karamaraisin'ny rainy isam-bolana. Izay atao hoe mampalahelo ihany tokoa moa izany ny mahazo an'iny zaza iny ary tsy maintsy andalo mbola isy fanafany ve
Tsy maintsy fandidiana sy fandidiana amin'ny ankamaroany amin'ny ankapobeny ny trangohatra ireny ny fanaovana azy aloha dia hita ihany hoe raha mahomby avy eo dia mekely ihany ny zaza iny araka ny fantatra ihany koa dia zaza anisan'ny mahay izy iny tany ampianarana fa dia izao izy tsy voatery tsy mianatra intsony izao hivadika ao anatin'ny toetry ny andro sika toetry ny andro izay mbola hitantsika ny orana ho an'ny Tomasina hatrany araky io hitantsika ao aoriana io a ny tontolo ny andro rahampitso mihitsy no sary ny rahona ho an'ny rahampitso ary amin'ny roa ambin'ny folo oratoandro hatramin'ny iray oratoandro dia isy orana azo atao hoe maherery ihany any amin'iny faritra atsinanana iny ny faritra akoatra izay antsirabe a dia hita masoandro kanefa dia ambany dia ambany maripana satria 3°C ny mangatsiaka indrindra ho an'ny anioala vao maraina 10 hoana fianarantsoa ary 8 hoana Antananarivo ireo ny mangatsiaka indrindra ho an'ny maripana ny atoandro mafana indrindra kosa raika amin'ny 30 ny mahajanga ary 20 ny any fianarantsoa io no mangatsiaka indrindra satria moa nantaniny Francis Turboteto farany maheva-tanàna mafana tokoa 3°C ny mafana indrindra ho an'ny maheva-tanàna 2° zany miampy any mahajanga dia izay no azo ambara ao anatin'ny toetry ny andro ny fandaran'ny Dromina moa dia mitohy hatrany a ary mirary alina mafinaritra antsika rehetra miaraka amin'ny Dromina rampitso indray sika miaona amin'ny fitora sasany veloma tompoko Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Telma, safit que numéro 1 Malagasy, nanou tchawanao teu. Fraîcheur intense, force et puissance. Ça marche comme ça avec Black dans le JT. You make me feel so young. Tanoura Chan, à toi l'attention le JT, miaraka amin'ny Gent. Héros, c'est l'ami des enfants à seulement 100 arrières. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraise, pêche, vanille, orange, dans le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pillage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Pomme Matsar, Pomme Matsar, Mandoul Chanon, le JT. Ampia Safa Tsare.